Izontolo ny finoana kosa no ndeha ho resatra isantsika etoana ary andresantsika ny vahiny indray moa amin'izao alina izao. Ato anatin'izao fampalalam-baovao izao dia ny rahalahy Randrianarivony Patrick izay mpitory filazantsara. Mirabanao tompoko, tonga soa eto amin'ny fampalalam-baovao matevi. Araka izay hoe mpitory filazantsara izay moa ndralahy Randrianarivony Patrick dia ny mikasika indrindra n'izay hetsika fitoriana filazantsara izay no horesadresahana etoana momba n'inona moa izay hoe hetsika fitoriana filazantsara lehibe izay ho tanterahana tsy hoatsy zay ary tsara mpatsevina any rovina no anatanterahana izay fitoriana filazantsara lehibe izay. Afaly miarabantsika mahita ny fahitalavitra matevia any an-tokantrano any tena koa rahala Patrick mpanompony tompo tsy masoa. Zay tokoa dia anomana fitoriana filazantsara lehibe a onjeo fananao salasan'ny devoly a ao amin'ny ns afi complexe scolaire pefloa rapitso 9 aprily 2013 ny maraina amin'ny 5 ka hatramin'ny 20 ary ny ariva amin'ny 2 ka hatramin'ny 9 isy toriteny aho a ary ira fiderahan'andriamanitra fandohana devoly a vavako amin'ny marary a sy manana olana rehetrarehetra. Ato moa ny teny hoe amin'ilay afisina lefanay hoe eto ny jamba moana marenina fanasitsana jesosy a ary jesosy le tsy miova homalisanyio a ary mandrakzay ka dia anasana mivoaka Antananarivo zay ny atokantrano rehetrarehetra any zany a maheno zao fanamafisa-peo anala matevi zao a mba ho tonga rapitso ao amin'ny ns fi complexe scolaire pefloa fa anao zava-magaga aminao jesosy voalohany indrindra fibebahana aloha miala amin'ny fahotana rehefa avy eo a tonga ny fanasitranana tonga ny areny isan-karazana ka dia manentana anao mihitsy a mba ho tonga ao aza mipetrapetraka fa araroty fa indray mandeha any ty ry havana malala manomana an'izany dia izay ekipa kely de kely kanefa tsapanay a tamin'ny toerana zay lalianay a manerana ny fahatra rehetra fa miasa andriamanitra manao fagagana izy a tsy takatry sainy olombelona enina dia nataxi be ary ary eto dia miteny a ho anareo zay naheno a sy nahitanay mitorotenta na taxi be rehetrarehetra reny a dia zao mingavy anareo mihitsy tongava le nalovany tompo fagagana le jamba nahirita tany reny tamin'ile toerany reny ary nanana anao fagagana tany ny tompo a dia zao tongava tompoko a fa tianao jesosy a fa raharoty io fa tiamonjy anao jesosy mpanompo tsy maso ihany izay zavatra tsampana nefa miasa ny herin'andriamanitra mahery vaika tsy takatry sain'olombelona na iza na izy ianao ka dia manentana anao a mpanompo tsy maso kely a taonanao ho any jesosy a tongava rapitso ao amin'ny ns fi complexe scolaire apefloa izany a rapitso a 9 aprily 2013 zany a manomboka amin'ny 5 ka hatramin'ny 20 maraina ary amin'ny 2 ka hatramin'ny 9 ny ariva dia aza misalasala mitondra ny marary aza misalasala mitondra an'ireny na inona na inona zany satria manana mponoantsika tenin'ny tompo dia milaza manao hoe mandehana ny finoana mandehana ny finoana aza misalasala kory fa misalasala dia zao mianana dia tsy azo zavatra amin'ny tompo ianao fa dia tongava mihitsy afatia tianao a andriamanitra na iza anao maheno an'izany na iza na iza aho a na ambony toerana misy anao na ambany a zao ny tsarovy a tianao jesosy. Ao moa ny hoe la hetsika hoe vonjeo ny fanasa ho lasan'ny devoly inona moa ny tena votoatiny izay loha hevitra izay rahalahy Randrianarivony Patrick? Loha hevitra ny amin'izay tompo dia zao hoe vonjeo fanahy io zany le fanahy io a dia mila tena hoe mibebaka zany le olona io zany mamaiky amin'izao fotoana zao amonjena fanahyn'olona iala amin'ny karazana fahotana maro aloha ao amin'ny isaia 55:4 hoe nefitrareo ny nefitra mampisaraka n'andriamanitrareo ary fahotanareo ny mampiavina ny tafany ka dia tsy miaina izy ka rehefa mibebaka le olona dia zao a voavonjy ny fanahiny dia mandeha automatika daholo reo fagagana rehetrarehetra reo a fanasitranana raha ti azo fitahina ianao dia fibebahana dia ao voafahan'izany kokoa ry havana malala. Teo moa teo hoe amin'ny 6 ora ka hatramin'ny 20 ora 2 ora ka hatramin'ny 9 ora misy ny toriteny ira fiderana sy fandroahana devoly sy hoe vavaka hoan'ny mara samihafa ve ny zavatra misy ny maraina dia hafa ny ariva sa ohatra ny amin'ny maraina ihany ny ariva? Mitovy daholo tompoko a satria tovy io fa arakaraky fahatongavan'ny olona sy fitarian'andriamanitra eo zay zany tsy mahahoe manana n'izay zavatra anatin'ny eritreritra fa ako andriamanitra mihitsy ny tarika vao manonga dia andriamanitra nytarika an'olona tsirairay avy ny amin'izay a sy aminay mpanompon'andriamanitra zay tonga ao misy mpanompon'andriamanitra maromaro moa
anafarana miaraka amin'ny manao an'izany asa izany a vovoninahitry ny tompo. Misy teny farany na hafatra ra ve tsy namenonana izay rehetra izay a melohany maranantsika n'izao resaresaka izay? Ny hafatra tompoko a dia ty izany a, ao amin'ny anesa afy rehefa toerana zany no teneniko anao a, ao amin'ny kôplexa zany a, dia rehefa any vavadin'ny kôplexa anao a dia liany atsiny dia mahita soratra hoe eanaisa afy, dia eo a dia dia misy dia mitodika mena varatra, dia hitanao ao a le toerana, dia ao a misy a ny ireny a fitoriana filazantsara io, ary misy afisy moa mavomavona lefanay a tatanytony a izany a any amin'ny toerana zay ale any, dia mahita ny tenao ombavady a tonga dia arahanao a dia mivily amin'izay a rehetrarehetraka, dia zay ny avatra fo tompoko a, ka dia misaotra antsika rehetra nenao izany a tahin'ny tompo taoly a veloma mandra-peona, fa dia rapito zany mihona indray a, saotra tompoko.